Tena afa-po za. Zao ny atao hoe afa-po total. Mahay zavatra lisany. Miezaka. Asiana an'ilay soratra kely foana. Ataovy AL. L ve? A dia L. Izy teo moa ka anankiroa. Cœur ny iray. Cœur iray dia inona moa raha iny dia ataovy A sy L. Teny anazy. Tsy mety izany. Ya, tapaka direct antsika miala tsiny an. Fa hiresaka momba an'le Stephania aloha an. Afa-po aho za an. Iny. Hitanareo? Tsy manelingelina, mahavita manao raharaha tsara foana za an-tranoko ao. Mahavita mikarakara beauté-ko rehefa ohatra hoe misy spectacle afaka manao maquillage. Mahavita raha jiaby. Dia tiako tenena hoe vehivavy mila mikarakara vatagna antsika e. Mila karakaraigny ny vatana, mila atao raha atao atao raha tsara ny aigny. Dia manao hoho aty za rehefa manao hoho aty a, ela be foana za vao miverina aty satria afa-po foana za, ela be vao miala. Za zao tsy niala mihitsy ny anakahy fa za mihitsy no leo dia soloko kely amin'ilay tiako. Voilà. Dia vitavita resaka angovo dia hiditra amin'ny resaka tarehitsika. Hitanareo tarehiko io? Nisy fotoana za mi-poster sariko feno mony, feno mony tena ohatran'ny horera mihitsy. Dia jerevinareo tarehiko ato. Tsisy mony, karaha mavandy za. Nisy zavatra nataoko fa izy tsy tsy ela e, izy tsy vetivety e, ela, tena naharitra fotoana lavalava. Fa sitrana, dia izy tsy raha hosohosorana foana mahasitrana anao a, fa misy hatramin'ny zavatra sotroina, tisane, tisane misy karazany anakiroa, iray manasitrana estomac sy foie, iray manasitrana ohatran'ny hoe mandamina an'ilay hormone mikorontana satria vehivavy eto dia hisoloky tena eto e, ny vehivavy manko a rehefa ohatra hoe manao trouble hormonal rehefa be stress loatra dia manao trouble hormonal dia indraikindraiky lasa maventy, indraikindraiky lasa feno bouton dia oay jirama e, oe. Maro zany raha mahazo antsika viavy io rehefa ohatra ka azon'ny stress mampisy bouton maro be mihitsy. Misy toe-batan'olona tsy miova mihitsy indray koa nefany. Coucou Ampela Soa, mba oviana tonga aty Tamatave manao spectacle? Za raha ohatran'ny tsy ela ta Tamatave hein, tsy tadidiko. Ewa, tsy ela. Bonsoir lay Liana jolie lay merci lay Rachad e de manome fotoana anareo Vangaindrano e akory aby sa nareo Vangaindrano miala amin'i Stephania ato za de efa andalana andeha Vangaindrano any week-end tsika amin'ny week-end ty samedi dimanche Vangaindrano Dia mbola ho avy fotoana posteko ny contact azahoana an'le zavatra nanala an'le mony, nanala an'le tache, napetraka an'le mony. Ny anakahy ndraiky aloha tsy lodoka e, aoka hazava ny resaka fa tache fotsiny napetrakany. Le mony maro be teo iny, nametraka tache. Dia nisy fotoana ohatran'ny nisy panda kely izay aby. Coucou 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 nareo jiaby zay manaraka. Mihena nareo satria tapaka kely zay direct teo. Fa bon, ze nareo mijery eo foana zany no asio cœur maromaro de aza aza matety cœur amizay. Zay, zay le izy. Mbola ho posteko eto ny contact azahoantsika an'le produit. Nanandrana za mba nanao Dia hitako be dia be nareo te hanjifa dia lany sahady ilay izy dia mbola manangona za satria tsy moramora manao an'ilay izy manamboatra an'ilay izy satria zavatra tarehy izany saropady be mihitsy izany dia mila fotoana mila fotoana kely manamboatra an'ilay izy amin'izay nareo afa-po dia ilay izy tsy vitan'ny traitement vetivety somary lavalava kely fa résultat mi-compte. Ohatran'ny anakahy zany teo amin'ny tsy tadidiko fa elaela kely. Elaela kely vao nahazo résultat ohatran'io. Fa io dia tsapako loatra io resaka maloto tarehy, misy mony amin'ny tarehy, misy tache amin'ny tarehy, misy panda amin'ny tarehy io tena tsapako loatra satria niainako. Tsy te hivoaka ny trano, malahelo ohatran'ny farany ianao, farany olona hoe niangaram-bintagna sa nagnino za ty hozy anao, anao tsisy tia hiboaka trano, mitomany isaka mijery fitaratra. Fa za tena teneniko anareo tamin'izany sady feno mony tarehiko, za natavy ohatran'ny tsy haiko raha tsy hiteny za ohatran'ny saucisse nitsetsemana reny mihitsy. Nisy trafo aby atokako tao. Ny takolaka efa feno maso efa tady ho difotra mihitsy. 82 kilos za tamin'izany. Stress navoana dia nanao trouble hormonal. Tsisy contrôle hohaniko jiaby ze raha jiaby satria tena any za mahita mahita fahasambarana zany tamin'le stress-ko. Après lasa feno mony amin'izay koa tarehiko. Satria lasa tsy nifidifidy zavatra hohanina dia nisy fiantraikany tamin'ny estomac, tamin'ny foie. Dia izay teneniko tsy zavatra hosohosorana foana mahasitrana an'io rehefa ohatra ka manao traitement an'ilay mony sy ilay tache ny mony fa misy zavatra sotroina, misy tisane. Antsika Malagasy manankarena amin'io resaka tisane io. Dia fantako lasa nahazo expérience za tanatin'ilay izy a. Inona manasitrana inona manasitrana estomac, inona nanasitrana an'ilay foie. Dia inona nanasitrana an'ilay nampilamina an'ilay stabiliser an'ilay hormone ohatrohatran'izay. Dia inona nanala an'ilay mony, inona nanala an'ilay tache napetraka ny mony. Mahavandy za raha miteny hoe za ato aloha hoe madio efa malama be e. Fa non, hitanareo angamba ny sariko iny dia hitanareo izao tarehiko izao. Tsy mavandy za e, tsy mamorona aminareo fa nisy sary niposteko teo. Vidéo io. Dia jereo vidéo io ahoana. Ahitanareo sorako sy ny tarehiko ato. Rehefa tonga fotoana dia posteko eto ny contact aza ahafanareo mi contact manjifa any produit izay anampiako anareo fa dia amin'ny vidiny mirary dia mirary. Za tsy hanao publicité eto hoe ito le produit na hoe zao ny vidiny fa contact ahafanareo manjifa no posteko eto sy sary avant et après. Voilà. Dia rehefa manjifa anao dia maromaro ny torohevitra mety hampanarahana anao, misy zavatra arahana tsy dia zavatra compliqué be, tsy dia sarotra be, zavatra tsotsotra fotsiny. Voilà. Izay angamba ny momba an'ilay tarehy. Raha ohatra ka mahaliana anao dia apetrako hoe contact amin'ny fotoana mampety anazy fa aleo aloha tena efa vonona mihitsy indray aloha produit-tsika manaraka satria ilay tamin'ny voalohany première vague nataoko test tsy nataoko maro be fa jereko hoe maro ve tsika manana olana amin'izany. Io tsy vehivavy raiky foana fa na lehilahy koa misy manana olana amin'izany. Voilà. Dia araka ny teneniko anareo teo, za ndraiky mahavita mikarakara vatana, io tsy tarehy foana karakaraina io. May. Fa tanana koa karakaraina, tongotra karakaraina, dia ny vatana raha mahavita dia karakarao, za monko zao tsy dia mahavita régime e, iny ndraiky tsy namako régime sy sport, hoy. Satria za tia miaina be, za tia mihinan-kanina, za tia misotro zavatra tiako. Efa d'ailleurs efa zany zao zavatra ataoko ato sady mihinan-kanina za no misotro za. Za tsy tia mijaly satria rehefa maty za dia sao dia perte be mihitsy. Azony za rehefa mandeha manao tournée ambanivohitra reny, ze zavatra misy ambanivohitra any hohaniko. Dia rehefa mahita za dia mihinana ze hitako satria haniny hanina fa ny harena mila vintana. Fa io vatana io zany aminakaly anah edy eh teneniko eto. Izy koa fa toe-batagna anao maventiventy na anao tsy hihinan-kanina isan'andro, maventy foana anao. Koa fa toe-batagna anareo kelikely na anao hihinana an'izao retraretra zao fa tsy mihontsina mihitsy vatana io. Zany hitako. Satria za taloha kelikely. Za taloha zany rehefa mahazo vatana zany 60 kilos farany matavy. 54, 50 kilos eo eo foana. Zo 70 kilos. Ah! 68 zao angamba fa mety fa mi-exagéré za fa efa toe-batana anay io satria zay olona be taolana eo manomboka amin'ny 30 taona miakatra eo zay tena tsy mety mihena intsony vatanay. Ho an'olona mahay anakahy mahay an'izany. Raha olona tena mahay anakahy. Donc ohatran'ny tsy dia namako régime sy sport hoe azafady aminao Jean Aimé hozy ny hiran'i Jean Aimé zay. Voilà. Dia anao ndraiky raha mahavita manao régime sy sport dia tant mieux. Misaotra an'Andriamanitra raha mahavita manao sport zany zavatra fahasalamana koa anaovana sport fa Ianareo zao iny fa sakafoko edy iny e, iny aterina iny. Satria zany dia voyage avy eo dia tsy maintsy mampiada tena za anaty tômôbila misakafo za. Matory fotsiny za sady misakafo rehefa any an-dalana. Voilà. Efaso nareo koa miresaka dia za mamaky commentaire, tsika miresaka amin'ny alalan'ny commentaire. Salut Liana, salut, salut, salut Brenda. Salut, salut. Aty amin'ny Stéphanie Abouti zaho a, araka ny teniko teo, manao metimety, manao manjamanja, ah, manao ongle, o, on-tanana avy eo, angofo tongotra, angofo ny tanana. Ya, zany raha ataoko aty. Za androany nagnano pause avy aminay avy any e, aminay Majunga ao, efa tsy gaga mahita fitafiana karan'ity. Misy anie mijery. Misy mijery anakahy zany dia eno. Zay. Bonsoir ma cousine, karakory le Samine China? Io zao cousine-ko io Samine China io. Io zao tsy mince io. Sa karakory? Zanakanao vavy iny misy firy taona? Zanako vavy efa 22 taona. 20 taona zany teraka an'iny. Firy taona zany za zao? Mora be mi-compte an'izany. Ma star préférée, tu es aussi belle. Merci Kijiana Maria. Anareo koa zao miresaka eh, amin'ny commentaire nareo miresaka dia za mamaky commentaire nareo. Vakiko jiaby, aza manompa foana. Sao dia misy manompa fa le ompa tsy vakiko. Ato monko misy otrany misy misy namana anakiroa zay ato mifanala ato anatin'ny commentaire ato hitako mihitsy. Hoe Salut Brenda Savaya. Salut. Tsara be anao Idriss Sarah. Merci. Atsika tsisy ratsy olombelogno namboarin-dragnahary tsisy ratsy. Fa mila mahay mikarakara aigninazy. Karakarao vatagna. Amboaro soranao, amboaro tanagnanao, amboaro tongotranao. Fanamen'Andriamanitra naturel anao fa anjaranao mikolokolo magnatsaratsara an'le itiavanao anazy. Voilà. Coucou Liana, karaha io aminay aty hein. Ya, voilà. Coucou Niki Heidi. Coucou de merci amle cœur. Oui, tena maventy marina mihitsy zany. Zay, io io cousine-ko io sa Samine China io. Zay tsisy mahia zany hoa. Zay maventy jiaby. Koa fa 30 taona miakatra mahazo azy vatana. Zany hoe efa toe-batana. Dia akory ataoko za tsy hihinan-kanina zany? Ahahaha azafady aminao ein. Zay be taolana. Za nisy fotoana nihena ndraiky za a, nanao café sans sucre à jeun. Vao maraina tsy mihinan-kanina tonga dia café. Café sans sucre an, tsisy siramamy fa vavoniko nangotraka ohatran'ny misy tsy haiko intsony fitenenana anazy fa za nihena, nihena satria zavatra ni-remarquer-ko rehefa nanao an'izany za dia tsy nihinan-kanina be ohatran'ny midi estomac ireny ny ekipantsika ato amin'ny Stéphanie Bouti dia manao coucou anareo jiaby izay mpanaraka ny pejy Liana officiel. Za tsy haiko ze manala bouton amin'ny sorako. Aa mbola ho azavaiko eto hoa iny resaka bouton iny hoa posteko eto ny numéro-ako. De ahafahanao manjifa ny zavatra mety mahafaka bouton sy tache amin'ny tarenao. De izy misy zavatra ampanarana anazy fa tsy zavatra hosorana foana, misy zavatra sotroana, zany hoe manasitrana any anaty, manadio, ohatrany hoe détox zany le izy. Zay nasitrana anaka de mba zaraiko aminareo, fa mazava ho azy aloha tsy gratuit a, fa atao amin'ny vidiny mirary, satria sady mba entiko anampiana ny zay olona voatran'izany, satria tsapako loatra, tena tsapako marariny io, marariny misy bouton amin'ny tarehy sy tache amin'ny tarehy. Ah non, tsapako loatra, tsapako. De tsy mampanina manampy anareo, tsy ataontsika lafo, ataontsika mora, ataontsika mirary. De hafa ny soin manala bouton a, de hafa mihitsiny koa ny manala an'iny tache iny rehefa avy eo, de hafa koa ny zavatra karazana traitement tisane sotroana manasitrana an'le any anatintsika miaraka am'le izy, satria mety misy zavatra tsy normal koa any. De mazava ho azy mila mazoto misotro rano koa rehefa manao le traitement. Voilà, kely sisa, kely sisa, vita ny tongotra. De ahoana, tsy Attention sisa. Zay le izy ya. Ny rafizinga iny za mbola miasa. Sady izy io fa mainka andefa fa nisy miantso. Ampidiro fotsiny le mité. Mahafinaritra ny fikarakarana ato e, tena voakarakara, afa-po amin'ny résultat rehefa vita avy eo ato. Tsisy hoe star na inona fa mitovy jiaby olo jiaby. Maromaro zao zay ato, de mahafinaritra mahita vehivavy mitovy amin'ny tena, amina namana mitovy amin'ny tena zao hoe mikarakara vatana. De zay ngamba ny miandroany, de tsisy tsony zay ho resana fa de fisaorana anareo hatrany. De araho tsy tapaka ny pejy, ny page Liana Officiel, fa ho posteko eto le zavatra nyteneniko teo, le manala mony sy manala tache. De manaova weekend, weekend efa manomboka rapitso. De bon weekend à tous, bonne soirée, bisous, merci amin'ny Stéphania Bouti sy ny équipe rehetrarehetra amin'ny fikarakarana, fa afa-po foana rehefa makato. De mandalova, za zao aty Akorondrano, eto akaiky ny La City zay. Bisous, bye bye, au revoir, veloma mandra-piona amin'ny manaraka koa. Vangaindrano, rendez-vous amin'ny weekend ho avy zao, Liana au grand complet, bal, spectacle dimanche, samedi bal.